Efa resaka an'izay tontolon'ny fonina izay no moa isika dia toy ny efa natao tamin'ny taondasa taona 2024 dia manao hetsika manokana intana namarihana ny fetin'ny fahaleovantena ry zareo nivon'ny hevitrika mambody fahatra maritiora ka dia ny lanonana indray indrehitra tamin'ity taonty. Efa nanomboka tamin'ny taona 2024 no nanamarihan'ny fiangonana FDKM mambody fahatra maritiora ny fety pirenena. Mba ampifaliana ny mponina sy ny ankizy dia nikarakara fety miavaka ny sampana sekoly Alahady sy ny sampana mpanazava stily na sampaty avy eo amin'ny FDKM ambody fahatra maritiora. Iray volan'ny ankizy raha teo ny volana Jona ary tena fety ho an'ny rehetra ny fety pirenena. Ny aliny 20 Jona teo dia nisy fiarahaminana vary amin'ny anana sikitoza maimepona ho an'ny olona rehetra tsy akanavaka. Ireo ankizy rehetra tonga teny atoerana ihany koa dia samy notolorana arendrina tsirairay avy. Fa tsy diso anjara ihany koa ireo ray aman-dreny satria notolorana mari-pahatsiarovana noho ny fetim-pirenena ka samy nomena sio sy body fotsy. Fa ny tena niavaka indrindra sady ho fitsinjovana ireo mponina izay maro no tsy afaka nahita afomanga taty Andrenivohitra dia nisy ny fandefasana afomanga teny ambody fahitra ary naritra 30 minitra izany. Ankoatr'ireo dia nisy ny fampisehoana nataon'ireo zanaky ny fiangonana FDKM ambody fahitra maritiora ka ankoatry ny hira dia nisy ny disy ny atsikana ary ny fanentanana maro samihafa. Nofaranana tamin'ny vavaka ho an'ny tanindrazana izany. Marihana fa tao amin'ilay akany eo andalam-panamboarana avokoa no nanaovana izany rehetra izany. Hita fa samy faly avokoa ireo olona marobe tonga teny atoerana ary naneho fisaorana ny mpitandrina sy ny fiangonana FDKM ambody fahitra maritiora izy ireo noho ny fikarakarana nataon'izy ireo. Zay zany no anakatonantsika ny pejin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity takarivan'ny talata ity fa amin'ny fotoana eto indray tsika ho amin'ny rampitso isaorany ianao tsy nasaraka taminay atao anatin'izay fotoana ny fampahalalam-baovao zay mbola mitony fandarana eto amin'ny fahitalavitra ma TV mimetraka veloma mandrapitafa.